Vahao ny oloko, vahao ny oloko. Andraisanao toriteny mahery vaika, hanova tanteraka ny fiainanao. Vavaka matanjaka na délivrance henjana ho fanafahana ireo voafatotra. Ahitanao ireo fijoroana vavolombelona mafy noho ny asa mahagaga nataon'Andriamanitra. Vahao ny oloko, vahao ny oloko. Nandefa ny teny izy mba hahasitrana. Amin'ny fo feno fifaliana hatrany no hiarabako antsika mianakavy indray mpanaraka ny fandaharana amin'ity fotoana anio mahafinaritra dia mahafinaritra ity. Mahafaly ahy indray ny mihaona amintsika mianakavy ary hifampizara amintsika ny ny sitrapon'Andriamanitra sy ny fahamarinana ara-baiboly rehetrarehetra. Mbola hianatra tsika amin'ity herinandro ity mahakasika ny hoe Fahendrena sy fahazavan-tsaina, ny fahendrena sy fahiratan-tsaina. Tena nisy famangian'Andriamanitra lehibe mihitsy ry havana, izay maha zava-dehibe ny hoe fananana fahendrena amin'ny fiainana, raha oharina amin'ny hoe fananana vola amin-karena. Hampianatra hamelabelatra momba an'izay aho amin'ity anio ity satria itsika moa zany tsara foana ny manamarika fa isaky ny hoe euh, misy fotoana euh, atao zany isan-kerinandro eto amin'ny télé na amin'ny radio a de iny ihany koa vavaka ho ataontsika ny asabotsy ary de amin'ny asabotsy ho avy izao dia tena hiresaka momba an'izay fahendrena fahazavan-tsaina fangatahana fahendrena zay tsika ary mbola indrindra indrindra miresaka momba ny fo. Androany aho dia hiresaka momba ny atao hoe fahatezerana satria tafiditra ao anatin'ny fahendrena ny fahaizana mifehy ny fahatezerana, ny fahaizanao mi-maitriser na mi-contrôler ny fahatezeranao. Tena mpianatra momba an'izay satria manimba zavatra be dia be ny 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 fahatezerana eo amin'ny fiainana. Ndao aloha hivavaka isika mialohan'ny hidirantsika ho amin'ny famakiana ny tenin'ny Tompo. Misaotra indrindra Tompo noho ny fahasoavanao sy ny fitahianao. Ary mahatoky aho fa androany Jesosy dia mpianatra anay ianao, hanoro lalana anay ianao, hampianatra anay izay tokony ho fantatray, hampianatra anay izay lalana tokony hizoranay. Mitenena Tompo ô, sokafy ny vavan'ny mpanomponao amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Araky ny teneniko teo a, dia mpianatra momba ny izay euh, maha zava-dehibe ny fahendrena zay aho. Andao hamaky tenin'ny Tompo tsika ato amin'ny Mpitoriteny toko fahasivy. Mpitoriteny toko fahasivy andininy fahenina ambin'ny folo manao hoe, Koa hoy aho, aleo fahendrena toy izay hery. Kanjo hamavoana ny fahendren'ny malahelo ary ny teniny tsy mba henoina. Ato amin'ny Mpitoriteny toko fahasivy andininy fahavalo ambin'ny folo, ho vakintsika daholo ireo tenin'Andriamanitra ireo an. Aleo fahendrena toy izay fiadiana, ary ny mpanota iray mahasimba ny ny averiko andininy fahavalo ambin'ny folo an. Aleo fahendrena toy izay fiadiana ary ny mpanota iray mahasimba ny soa be. Averiko vakiana dia ho renareo tsara le izy. Andininy fahenina ambin'ny folo sy fahafito ambin'ny folo ary fahavalo ambin'ny folo. Koa hoy izaho, aleo fahendrena toy izay hery, kanjo hamavoana ny fahendren'ny malahelo, ary ny teniny tsy mba henoina. Andininy fahafito ambin'ny folo. Ny tenin'ny hendry izay reha mangingina dia mahery noho ny fitreron'izay mpanapaka adala. Andininy fahavalo ambin'ny folo, Mpitoriteny toko fahasivy andininy fahavalo ambin'ny folo. Aleo fahendrena toy izay fiadiana. Ary ny mpanota iray mahasimba ny soa be. Araka ny teniko teo dia hampianatra momba ny fifehezana ny fahatezerana aho. Fa tena tiako tsindrina aloha ity zavatra resahin'ny baiboly ity hoe aleo fahendrena toy izay hery. Ny mampihazakazaka ny olona rehetrarehetra ry havana dia vola. Satria noheverin'ny olona fa ny vola no hery manova zavatra be da be eto ambonin'ny tany. Ny mampihazakazaka ny olona rehetrarehetra dia diploma. Satria ny ao an-tsain'ny olona dia hoe rehefa manana diploma ianao sy be diploma dia mora mahita asa ary tsara karama, tsara karama indrindra indrindra tsika aty ampitan-dranomasina aty dia izany no ihazakazahan'ny olona aty ampitan-dranomasina ary aty ampitan-dranomasina aty Frantsa aty Eropa tena miteny ny diploma, tena miteny ny diploma. Aty amintsika Madagasikara ny hoe indraindray ianao na be diploma ara sosoan'ny mpanao politika ianao, sosoan'ny olona mahitahita ianao dia efa tsy tafa tsy tafa ianao aty. Fa ny aty amintsika aty ampitan-dranomasina aty tena miteny ny diploma. Ary araka ny diplomanao, arakaraka ny diplomanao no habetsahan'ny karamanao. Ary dia mihazakazaka ny olona hahazo diploma. Ny zavatra ihazakazahan'ny olona dia bika aman'endrika, atsara tarehy satria noheverina fa rehefa tsara tarehy ianao dia mahazo vady tsara ihany koa, mahazo vady bogosy ihany koa, mahazo vady mpanakarena ihany koa. Ny hazakazahan'ny olona dia hery, manana tsena, manana varotra, manana an'izao rehetrarehetra izao aho dia ilay ilay tsena ny heriko, ny orinasa ny heriko, ny izaho zao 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 no heriko, sy ny sisa sy ny sisa. Dia izany no iezakezahan'ny olona rehetrarehetra amin'izao vanim-potoana izao, hery, vola, asa, karama tsara, dia ho any an-dafy, bogosite, hatsara tarehy, izany no iezakezahan'ny olona. Manao politika mba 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 ho tafita sy mahitahita, mba akaiky mpitondra, rehefa akaiky mpitondra dia tena tsy maintsy misokatra daholo ny lalana. Izany no ihazakazahan'ny olona maro. Izany no ihazakazahan'ny olona maro. Fa i Solomona, ilay mpanjaka nahay nitantana indrindra, ilay mpanjaka anisan'ny ela velona indrindra, ilay mpanjaka anisan'ny tena nitatana ny zanak'Israely tao anatin'ny filaminana, tao anatin'ny fiadanana, dia nahatsapa fa tsy miaramila ny zava-dehibe, tsy fananana vola amin-karena ny zava-dehibe, tsy bika aman'endrika ny zava-dehibe. Any amin'ny bokin'ny ohabolana any ary izy dia niteny mihitsy hoe ny vehivavy tsara tarehy, tsara tarehy nefa tsy manam-pahendrena izay dia tahaky ny kavim-bolamena eny amin'ny orin-kisoa. I Solomona dia nahatsapa an'izany mihitsy na dia misy olona tsara tarehy manja be ohatry ny ahoana kanefa tsy manana fahendrena dia tahaky ny kavim-bolamena eny amin'ny orin-kisoa. I Solomona anisan'ilay mpanjaka tena nikoizan'izao tontolo izao tamina fitantanana. Dia zavatra anankiray ihany no tena notenenin'i Solomona, dia hozy izy hoe, Aleo fahendrena toy izay hery. Hozy izy ety amin'ny toko andininy 17, Ny tenin'ny hendry izay ray ao mangingina dia mahery noho ny fitserin'ny mpanapaka adala. Andininy faha-18 dia hozy izy, Aleo fahendrena toy izay fiadiana. I Solomona ilay tompon'ny fitaovam-piadiana tamin'izany, nanana miaramila, nanana fitaovam-piadiana raitra afaka mifanenjana sy miady amin'izao tontolo izao, mifaninana amin'ny eh, firenena adversaire no nahavita niteny fa aleo fahendrena, aleo fahendrena toy izay fiadiana. Ny an'ny olona dia hozy izy hoe raha manana basy tsika, manana fitaovam-piadiana tsika, afaka mampihorohoro ny olona tsika, tsy azon'iza n'iza ampihorohoroana tsika, rehefa mahalala ny ray ihany tsika, mahalala ny minisitry ny zao, minisitry ny filaminam-bahoaka, minisitry ny sy ny sisa, mahalala ny minisitry ny fitsarana, milamina io raha vao mahalala ny minisitry ianao. Fa i Solomona dia natsapa, aleo fahendrena toy izay fiadiana, toy izay fiadiana, toy izay fitaovam-piadiana. Nahatsapa Solomona fa matanjaka, matanjaka lavitra noho ny vola ny fahendrena, matanjaka lavitra noho ny fitaovam-piadiana, matanjaka lavitra noho ny fahalalana olona ny fahendrena. Ny hazakazahantsika anefa dia izao, vola ny hazakazahan'ny olona, harena ny hazakazahan'ny olona, hery ny hazakazahan'ny olona, fitaovam-piadiana ny hazakazahan'ny olona. Ary izay ange ilay izy ry havana e. Indrindra indrindra raha mpino ianao. Raha mpino ianao no manaraka an'ity fandaharana ity, raha tena mpino. Dia omeko anao ny antony tsy azahoanao valim-bavaka. Omeko anao ny antony tsy azahoanao valim-bavaka. Satria ny lehibe indrindra amin'Andriamanitra, ny zavatra important amin'Andriamanitra, dia tsy ianao hanam-bola fa ianao hanam-pahendrena. Izany ry havana, ho antsika mpino no resahako eto an. Fa raha olona tsy mivavaka mihaino an'ity fandaharako ity, dia tsy izay, izay no mahatonga ny Baiboly miteny hoe ny fahendren'Andriamanitra dia fahadalana ho an'izao tontolo izao. Raha olona tsy mivavaka mihaino an'ity fandaharako ity, dia ho lazain'ny olona mitapy tsika eto, lazain'ny olona adala misy fahavoazana amin'ny fivavahana. Raha olona tsy mivavaka. Fa raha tena zanak'Andriamanitra ianao dia manome anao ny antony aho. Hoe inona ny antony tsy hamalian'Andriamanitra vavaka antsika, tsy hanomezan'Andriamanitra fitahiana ara-bola anao, tsy hanomezan'Andriamanitra anao ny zavatra angatahanao. Tsotra le antony. Ny mahamaika an'Andriamanitra tsy ilay angatahanao fa ny mahamaika an'Andriamanitra ianao hanana fahendrena aloha. Ianao hanana fahendrena aloha. Satria raha mangataka vola ianao kanefa tsy manam-pahendrena dia iny vola iny no hoentinao any amin'ny hadalana, hoentinao amina vehivavy, hoentinao hisotro toaka, hoentinao hanadala zanak'olona tsy ampy taona, iny vola iny no hoentinao amina eh, faratsian-toetra, hoentinao any amin'ny bara. Rehefa tsy manam-pahendrena ianao dia iny vola iny no anindritsindrinao ny havanao, iny entinao hireharehana, iny vola iny no entinao hamonoana olona. Noho izany, tsy zava-dehibe amin'Andriamanitra ianao hanam-bola nefa tsy manam-pahendrena. Tsy zava-dehibe amin'Andriamanitra ianao lasa olona ambony. Izany no ihazakazahan'ny mpivavaka. Eto am-bavaka pasitera mba hatsangana orinasa, eto amam-bavaka mba ho tsara karama, eto amam-bavaka mba hahazo diploma. Tsy zava-dehibe amin'Andriamanitra ianao feno diploma ny tranonao nefa ianao tsy manam-pahendrena. Satria hanimba anao ireo karazana diploma anananao ireo, hanimba anao ireo raha anananao karazana diploma nefa tsy misy fahendrena dia manimba anao io. Hanimba anao io. Ny mahery tsy maody tsy ela velona hozy izy ny fitenintsika malagasy. Ny mahery tsy maody tsy ela velona. Ilainao ny hery, kanefa raha manana hery ianao nefa tsisy fahendrena. Nahita zalahy ohatr'izay za taloha tany Andravoahangy tao. Teny Andravoahangy teny. Misetrasetra zany zalahy zany, misetrasetra. Rehefa mamomamo izy, izy moa mpivaro-kena, mpivaro-kena. Dia matahotra azy daholo ny olona rehetra rehefa mamomamo izy. Satria tsy vita mampiasa sandry izy fa mampiasa antsy. Ary aderaderany eny ny antsy. Dia mandositra daholo ny olona rehetrarehetra. Mandositra azy daholo ny olona rehetrarehetra satria manana hery izy. Ary izy matanjaka. Dia matahotra azy ny olona rehetra. Ary izy manontany mihitsy izy amin'ny mahery. Manana hery izy. Indray andro izy mamomamo. Mamomamo izy indray andro. Dia nisy tovotovolahy zay, tovolahy mpanao boxe zay, boxeur zay. Mamomamo izy dia manao an'le mahazatra le manindritsindry sy le manontany eo izy amin'ny mahery. Dia narahany le zalahy boxeur. Viela hozy izy raha hiady amiko. Dia le zalahy boxeur efa niteny. Tsy miady aminao razoky fa mipetraha ianao. Mipetraha tsara fa za tsy miady aminao. Ah viela aty e! Elah ndray tsy maintsy resiko elah androany elah tsy maintsy pehako elah androany fa vela. Dia efa nandositra le zalahy hoe lo andeha rangaha fa za tsy miady aminao fa mbola narahany ihany. Mipetafany le zalahy totondro indroa. Totondro indroa ka le zalahy boxeur. Mipetafany totondro indroa. Tonga dia nidaraboka, nenjera ary tsy tafarina. Tonga dia torana. Tonga ny havany avy any nanarina azy teo, nanangana azy teo. Efa nitolila ny fandehany. Andro vitsivitsy taorianan'iny, volana vitsivitsy, tsy tazana intsony izy. Tsy tazana teny an-tsena intsony. Ny fiverenany tazana afaka volana vitsivitsy izy dia miverina teny an-tsena efa mitongilana. Tongilana ohatran'ireny olona paozin'olona tapaka lalan-drà ireny. Sady ny anahia kely no reraka no tsy afa-niasa intsony no mitongilana ohatran'ireny tapaka lalan-drà ireny. Manana hery, natanjaka, mahay miady fa tsisy fahendrena. Volana vitsivitsy taorianan'iny ny poandra fahafatesana. Vita ny tantara. Le zavatra ihazakazahantsika io ry havana, ny zavatra tediavintsika io rehefa tsisy fahendrena io zéro io a, nul io, zéro io a. Mihazakazaka ianao hatanjaka be, mihazakazaka ianao hahery be, mihazakazaka ianao ka ny herinao no entinao ireharehana eraky ny olona, anindriana olona. Tsondromin'ny olona amin'ny antsy ianao. Pozin'ny olona ianao. Nahita lehilahy anankiray izay aho, be diplôma be io lehilahy io, nianatra 15 taona tany an-dafy. 15 taona mahery nianatra tany an-dafy, nanana karazana diplôma, ary tena nanana spécialité tena nikoizana mihitsy, ary nilain'ny governemanta malagasy, nilain'ny governemanta malagasy teto Madagasikara mihitsy ny nilaza hoe na ohatrina na ohatrina karamanao dia ilaina miasa eto Madagasikara ianao tamin'izany fotoana izany, tamin'izany fotoana izany fa ny gouvernement hi-payer ny karamanao fa ilaina ianao. Mirehareha izy eo am-piasana. Ataony elah daholo ny olona rehetrarehetra. Na anti-dahy io na tanora io ataony elah. Za ry ty ny atidoha ato a, za ry ty ny manam-pahaizana ato a, filoham-pirenena mihitsy le ty miantso ahy, za le ty ny tena zao a, ny an'lisa ny poste politique a, za ry ty ny tena zao zao. Sady manambany rehefa mamomamo iny manambany. Ka be diplôma ka be diplôma. De misy olona ihany manaiky tsindritsindriny. Na manaiky ny tsindritsindriny eo de misy olona manaiky fa misy olona tsy nanaiky. Nentin-dry zalahy nisotro toaka, nisotro labiera indray andro. Nasian-dry zalahy pozina ny labiera nohanina. Nasian'ny namany pozina. Iny nandeha nody iny efa mibataina fotsiny nandeha nody. De ny fianakaviana mieritreritra hoe ohatran'ireny efa mahazatra ireny hoe de efa mahazatra zany hoe iny indray fa tonga anany mody e, de mamo indray e, mamo labiera indray e. De zay ny ao an-tsain'ny fagn- fianakaviana hoe efa le mamo mahazatra. Kango kanjo natory ny alina iny tsy mifoha intsony ny maraina. Le zalahy io ny pilehan'ny fianakaviana, io ny tanjaky ny fianakaviana. Be diplôma fa tsisy fahendrena. Tsy ela velona. Zany no mahatonga anah miteny aminah raha mpino ianao mijery an'ity fandaharana ity raha tena mpino. Tsy le zavatra ilainao io no tena mahamaika. Tsy le zavatra irinao io no tena mahamaika, mila vola, mila vady a, mila zao a, mila harena, mila trano a, mila asa. Tsy io no mahamaika an'Andriamanitra. Fahendrena aloha no mahamaika an'Andriamanitra, fahendrena aloha. Ny rehefa anananao ny fahendrena, dia amin'ny alalan'ny fahendrena anananao no ahazahoanao misintona ny zavatra rehetrarehetra. Misintona ny zavatra rehetra. Ao ambadiky ny fanananao fahendrena no mora azahoanao ny vola, azahoanao ny harena, azahoanao ny eh, diplôma, azahoanao ny zavatra irin'izao tontolo izao. Matoa mitantaranao amin'izany inge za dia zavatra iainako anie izany e. Ny zavatra iainako anie zany, na ny ahy tompoko tsy mba tsy miady voninahitra amin'i Jesosy zany, amin'Andriamanitra zany aho tompo a, mba ataovy pasitera malaza, ataovy pasitera mahomby aho, ataovy pasitera anona zao aho, ataovy pasitera be voninahitra, za tsy mba mitady an'izany, tsy mitady, tsy mitady, tsy mitady. Ny zavatra angatahako amin'Andriamanitra hatramin'izaho mbola tanora, hatramin'izaho mbola 17 ans, 18 ans, 20 ans, ny zavatra angatahako amin'ny Tompo andro aman'alina, omeo fahendrena Tompo. Omeo fahendrena amin'ny fahatanorako. Omeo fahendrena hatramin'ny androantsika miresaka izao mbola mangataka fahendrena. Za tsy mangataka laza, tsy mangataka voninahitra, tsy mangataka harena. Za tsy mbola nangataka vola tamin'i Jesosy zany hoe Tompo omeo vola amina miliara, omeo trano be aho, omeo tomobila, tsy mbola nangataka tamin'i Jesosy an'izany aho hatramina olombelona. Fa za nefa manana an'izany. Omen'Andriamanitra an'izany na tsy nangataka ary. Satria ao ambadiky ny fahendrena no azahoanao ny zavatra rehetrarehetra. Ao ambadiky ny fahendrena ny azahoanao ny zavatra rehetra. Za tsy mba mangataka ny zavatra ilain'ny olona. Za tsy mangataka an'izany hoe tompo ataovy be da be olona, ataovy be da be olona ato am-piangonako, hivavaka ato am-piangonako, tsy mbola nangataka an'izany aho. Ataovy be da be olona Jesosy a, tsy na mbola nangataka an'izany aho. Fahendrena ny angatahako. Ary amin'ny alalan'ny fahendrena omen'Andriamanitra ahy no afahako mitaona olona ao amin'i Jesosy. Amin'ny alalan'ny fahendrena omen'Andriamanitra ahy no afahako misintona olona hanompo an'Andriamanitra. Amin'ny alalan'ny fahendrena omen'Andriamanitra ahy no misintona harena, vola omen'Andriamanitra ahy. Amin'ny alalan'ny fahendrena izay omen'Andriamanitra ahy no afahako misintona zavatra ilaiko rehetra eo amin'ny fiainana. Fahendrena. Izany no nahatonga ny mpitory teny namerimberina hoe aleo fahendrena toy izay hery. Ny tenin'ny hendry izay re eo mangingina dia mahery noho ny fitreron'ny mpanapaka adala. Ny tenin'ny hendry izay reo mangingina dia mahery lavitra, mahery lavitra noho ny fitserin'ny mpanapaka adala. Mpanapaka adala izany, patron izany, directeur izany, président de la république izany, praiministra izany, ministra izany, olona mitana toerana ambony izany hoe mpanapaka izany, olona mana-fahefana izany. Olona manana fahefana ny dikazany mpanapaka zany, filohana fokontany, maire zany, lehibena district, zany ny atao hoe olona mpanapaka, zany ny atao mpanapaka. Olona manana fahefana ny mpanapaka. Fa hozy ny baiboly hoe ny tenin'ny hendry mangingina. Izany hoe ny ny hendry rehefa miteny somary milamina, mangingina, milamina tsara, fa matanjaka lavitra noho ilay olona mpanapaka, ilay directeur be iny mpanapaka mitrerona. Avia raha ty tsy mahalala, tsy mahafantatra, tsy mahalala ny voninahitra. Tena le mirehareha tsy le tsy le mampatahotra sy mampihorohoro be ny tenany. Ny tenin'ny hendry ao amin'ny mangingina, na dia milamina ara ny feony, na dia mangingina aza ny feony, na dia tsy dia tena mitrerona ara izy, na dia malefaka ara ny fitondrany ny resaka, dia mahery lavitra izy, mahery lavitra noho ny feo ana procureur izay tsy matahotra an'Andriamanitra, mahery lavitra noho ny feo ana Général izay tsy matahotra an'Andriamanitra, ny feo ana olona manana fahendrena. Ilaina ny manana fahendrena. Ilaina ny manana fahendrena. Ilaina ny mangataka fahendrena. Rahalahy sy anabavy malala, betsaka ny mpino no no tsy manam-pahendrena nefa mangataka zavatra be amin'ny Tompo. Ianao mangataka moto. Tompo ô, omeo le moto matanjaka ireny aho Tompo ô. Entiko hivavaka e. Le matanjaka be le tena midepasipasy ireny e. Ahoana moa ry havana malala ny hanomezan'Andriamanitra, Andriamanitra tompon'ny fahendrena, tompon'ny fahalalana, Andriamanitra mahiran-tsaina anao. Ahoana moa ny hanomezany anao moto matanjaka dia matanjaka? Nefa ianao olona tsy manana fahendrena akory mitondra an'io moto io. Nefa ianao zanak'Andriamanitra. Ko raha tsy Andriamanitra misavy anao izy tiako. Raha ozy izy Andriamanitra ndeha ho amsaviko ty zanako ty. Enao aza ry havana ray aman-dreny be io mahalala ny atao an'ny zanakao. Fantatrao tsara ny arovana ny zanakao. Raha fantatrao fa herintaona ny zanakao, zaza herintaona sy tapany, tsy omenao lamina zany izy. Hoe ino lam aingana andana milalao lam dana aingana milalao lam de io ny gaz fatana gaz andana ampireheto zaza roa taona saino mampirehitra fatana gaz tsy hanao an'izany ianao satria olona mandinika sy misaina ianao tsy ampilalao afo ny zanakao mihitsy ianao hoe io ny afona labozia de andana eto any amin'ny tranonareo de ataovy eo amin'ilay Fantatrao fa mety handoro ny zanakao zany ary mety handoro ny trano sy handoro ny lay. Tsy hampanao an'ny zanakao mihitsy ianao manao hoe io misy rano mangotraka eo ambony latabatra doza ianao ndana maka dite ao. Zanakao roa taona sy tapany ndana maka dite amin'io rano mangotraka io. Aleva ndana maka. Fantatrao tsara fa mbola tsy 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 compétent am'zany ny zanakao, tsy tsy mahay an'zany ny zanakao, de miaro ny zanakao ianao. Satria tsy mbola manana fahalalana ny am'zany izy, tsy manana fahendrena momba ny afo, tsy mahay resaka rano mangotraka zany, tsy mahay an'zany izy. Tsy mahay mahay milalao lamina zany ny zanakao, noho zany tsy omenao lamina izy. Ahoana moa no angatahanao amin'Andriamanitra, omeo moto be aho Tompo ô. Nefa hitan'Andriamanitra izao ianao fa olona zaza mbola tsy ampy fahendrena, tsy ampy fahalalana, tsy ampy saina. De tsy azonao le moto de hozy ianao ny Tompo, ianao mba miangatra mihitsy ianao Tompo, mba nangataka moto fa tsy nomenao. Tsy hoe tsy nomen'Andriamanitra, tsy hoe tsy fitiavan'Andriamanitra anao. Fa Andriamanitra dia Andriamanitra misaina, Andriamanitra mandinika. De fahendrena aloha ny ilaina anananao. Ilaina hitany aloha ianao manam-pahendrena vao omeny anao ny moto. De zany no mahatonga ny hoe testen'Andriamanitra aty amin'ny moto ratsiratsy aloha ianao mialohan'ny hanomezany anao moto tsara be, mialohan'ny hanomezany anao tomobile tsara. Ahoana moa ry havana ny hanomezan'Andriamanitra anao V8 sy quat-quatre mandeha be ireny sy BMW le matanjaka be ireny? Amin'ny fomba ahoana no hanomezan'Andriamanitra anao V8 sy Mercedes sy ireny le BMW matanjaka be tomobile tsara be ireny? Nefa mitondra 405 efa reraka io ary ianao 405 efa reraka. Tsy manam-pahendrena. Depassenao daholo izay eo alohanao ary tsy mifidy lalana hidepassena ianao. Ny Tompo miaro anao fotsiny tsy mahafaty anareo mianakavy ao anaty torinao. Ny Tompo efa miaro anao fotsiny, miaro anao ny Tompo mba hahatonga anao tsy ho faty ao anaty torinao. Ao anaty torinao ianao no midepasse nefa ny tomobilinao tomobile reraka io. Tsapatsapainao daholo daholo ny tomobilin'olona rehetrarehetra any anany. Dia ianao nefa mangataka Tompo, meo an'ilay tena raitra. Andriamanitra hendry ny Andriamanitrao. Ary raha tena zanany ianao ka tena zanak'Andriamanitra, dia tsy hanapozina anao amin'izany izy. Tsy hanapozina anao amin'izany. Mangataka ianao tompo omeo milliard ahy e tompo. Mba omeo milliard ataonao inona milliard ataonao inona? Mijery anao ary izy eto mitantana 50 tsy hainao mitantana 50. Vao manana 50 ianao manana 100. Tapitra tsindritsindrinao dolidoly ny olona rehetra. Manana 100 ianao dia efa adinonao Andriamanitra fa any amin'ny tsakina labera, divay, tsaky toaka. Vidiana daholo masikita, brochette, vidiana daholo daholo ny grillade rehetra rehetra nefa 100 no anananao. Tsy mba mahay mandanjalanja hoe ity 100 ity dia andoavako trosan'olona aloha dia andaminako ato dia andoavako kely an'ity dia mba miafiafy aho aloha fa vao mahazo vola tonga dia dedaka. Vao mahazo vola tonga dia dedaka. Dia amin'ny fomba ahoana ny hanomezan'Andriamanitra anao 20 millions? Amin'ny fomba ahoana ny hanomezan'Andriamanitra anao 10 millions? Karama kelinao 2 millions 5 io aza. Tsy hainao mitantana an'io 2 millions 5 io. Vao mahazo vola de revy, vao mahazo vola de lamaody, vao mahazo vola de efa mitelefaonina raitra be, raitra be nefa ny kely karama nefa telefaonina raitra be. Amin'ny fomba ahoana ny hanomezan'Andriamanitra anao 20 millions nefa 2 millions 5 aza karamanao? Tsy hainao no mitantana azy, tsy hainao no mifehy azy. Zany ange le izy ry zanak'Andriamanitra isany. Fahendrena aloha, fahendrena aloha vao hery, fahendrena aloha vao vola, fahendrena aloha vao voninahitra, fahendrena aloha vao asa, fahendrena aloha vao vady. Maika ianao tompo omeo vady aho, omeo vady aho, matoa ianao mbola tsy nahazo vady. Mandiniha tena, na lehilahy na vehivavy. Mandiniha tena. Fa ataonao ahoana no hiaraka amin'ny olona tsy fantatrao hanambady anao hifampitantana aminao mandrakizay nefa na ianao ary tsy manam-pahendrena na ny tenanao ary tsy hainao no mifehy azy na ny tenanao ary ange tsy hainao no mifehy azy e, tsy hainao no mitondra tena e tsy hainao mitondra tena nefa ianao rery maika fa miampy namana miampy vady tsy vao maika isavoritaka io ary ianao tsy manambady miady aman'olona rehetrarehetra io Miady amin'ny zokinao vavy, miady amin'ny zandrinao faralahy, miady ary, miady ary tapitra miady aminao ny eo ambony, ny ato ambany, ny ady any, miady, nefa samy manana ny tranony, maika fa raha iray fandriana amina olona eo. Ary zay no mbola tsy anomezan'Andriamanitra anao vady. Aza de diso mamehy tsiny olona foana. Indraindray manko tsika zany mamehy tsiny olona foana hoe, mamehy tsiny olona foana hoe tena maninona ary any tsy mahazo vady, de mamehy tsiny an'Andriamanitra. Diniho aloha ny tenanao fa sao de olona tsy manam-pahendrena. Tsara bika fa tsy manam-pahendrena, tsara tarehy fa tsy manam-pahendrena, manja kely fa tsy manam-pahendrena, sao dia izay ilay tsy fahendrenao izay no tsy azahoanao vady. Izany ny an'ny olona mamaky azy. Hitam-bavaka mba hahazo vady. Mialohan'ny hametrahan'ny pasitera anao tanana ka hitondrana amam-bavaka anao sy hitsofan'ny pasitera rano anao hahazo vady, diniho aloha ny tenanao. Manam-pahendrena sa tsy manam-pahendrena? Fa tsy mora za mitondra vady ary tsy mora ny mitondra zanaka. Tsy mora ny mitondra vady ary tsy mora ny miteraka. Izany tompoko no anisan'ny olana mampahantra ny firenena malagasy. Izany no anisan'ny olana mampahantra ny firenena malagasy. Be loatra ny manambady dia be koa ny misara-bady. Dia betsaka koa ny tsy ny miteraka tsy manambady. Betsaka ny miteraka tsy manambady. Safe misy lehilahy anankiray manambady telo, manambady efatra, ny iray amin'ireo vehivavy rehetra rehetra ireo terahany roa, terahany iray, terahany telo. Dia feno zanany eraky ny tampon-tanàna izy irery ihany. Dia vehivavy fery feno ery teraka tsy manambady. Rehefa miteraka tsy manambady tsisy asa, tsisy ninoninona. Zany ange no mampalahelo, ny fiheveran'ny filazan'ny olona sasany ireny le mpanenjika fivavahana ireny. Ny sekta no mampahantra ny olona, ny sekta no mampahantra ny olona, fivavahana ma, fivavahana ve no nahabevohoka tsy nanambady anao? Nampiteraka tsy nanambady anao fivavahana? Fivavahana ve no natonga anao manala zaza isaky ny mety koa pasitera Heritiana? Hum? Ny toritenin'ny pasitera Heritiana zany nampahantra anao? Natonga ny vadinao mamo lava dia natonga vadinao nisintaka taminao dia natonga vadinao niala taminao. Zany ny fitenin'ny olona. Ny fivavahana ny mampahantra ny Malagasy, be da be ny fivavahana isaky ny elakela-trano. Fivavahan'ny pasitera Heritiana mahatonga anao tsy mety mahita asa. Ny fivavahan'ny pasitera Heritiana mahatonga vadinao vao mahazo karama, mahazo karama dia mitsofoka any amin'ny bara. Dia zara raha misy ny ampahefatry ny karamanao sisa no tonga any aminao, fivavahan'ny sekta. Fivavahan'ny sekta ny manendaka eraky ny ireny mpanendaka sy mpangarom-paosy isaky ny lalana ireny. Ny fivavahan'ny pasitera Heritiana no mahatonga ny asan-jiolahy sy ny asana dahalo any ambanivohitra. Ny fivavahan'ny pasitera Heritiana no no manondrana volamena an-tsokosoko. Eny Ivato ka mahatonga ny firenena mahantra. Fivavahan'ny pasitera mahatonga an'ireto mpanao politika ireto mangoron-karena, mpanao politika sy ny kolikoly any amin'ny fitsarana. Any amin'ny fitsarana, any amin'ny domaine, fivavahan'ny pasitera no mampahantra olona. Izany ny filazan'ny olona. Azafady fa mahitsy amin'ny teny antsika. Rehefa tsy manam-pahendrena ianao tompoko dia potika ianao. Rehefa tsy manam-pahendrena ianao dia potika. Ka ianao manana olana momba fiainam-pitiavana tsy mety manambady io, aza maika hitady vady, aza maika amina lehilahy na vehivavy fa diniho aloha ny fiainanao. Fa ianao rery io ara tsy manam-pahendrena sahirana mitondra ny tenanao, maika fa hisy olona hiaraka aminao. Fahendrena aloha vao vady, fahendrena aloha vao vady. Ry havana, Izany no mahatonga antsika mampianatra momba an'ity fahendrena ity. Fa tena ilaina, tena ilaina, tena ilaina eo amin'ny fiainana iray manontolo, tompoko. Ilaina ny fahazavan-tsaina. Sabotsy ho avy izao, 29 avril, amin'ny 9 ora maraina, manerana ny trano fivavahana Vaoniloka eto Tamatave, indrindra indrindra dia eto amin'ny trano fivavahana Vaoniloka eto amin'ny Paradise teo aloha, ampitan'ny Bazary May Ankirihiry, eto Mangarano, no hanatanterahantsika an'io fotoana io. miaraka amin'i Pasitera Heritiana Randriarimalala sy ny mpiara-miasa rehetra eto Tamatave. Veloma tompoko. Vahao ny oloko, vahao ny oloko. Andraisanao toriteny mahery vaika, hanova tanteraka ny fiainanao. Vavaka matanjaka na délivrance henjana ho fanafahana ireo voafatotra. Ahitanao ireo fijoroana vavolombelona mafy noho ny asa mahagaga nataon'Andriamanitra. Vahao ny oloko, vahao ny oloko. Nandefa ny teny izy mba hahasitrana.